Isan'ny admis zany ny afaka BEPC tao anatin'izay dia 9691, raha ohatra ka en pourcentage dia 36,91%. Zany hoe nisy fidinany ny voka-panadinana tamin'ity taona ty, 38% tamin'ny herintaona. Voalohany aloha zany dia ny zavatra sarotra tamin'ny ankizy moa ny ohatry ny isan-taona, ny matematika, ny fizika, ny français. Tany zany ny tena nahitana note-na ankizy latsaka betsaka indrindra. Ary raha ny mety hoe fahalatsahan'ny voka-panadinana dia mazava ho azy angambany ny fahalavan'ny taom-pianarana zay atao anatin'ny PSE moa zany. Natao andrana ny PSE tamin'ny herintaona zay no nanaovana andrana anazy, dia izao ny vokany. Fa soa ihany ny fanjakana zany amin'izao fotoana izao fa nanamboatra izay PSE zay mba hahazahoana vokatra tsara amin'ny herintaona. Tena nafaly le izy satria tena efa nampoizina hoe ho afaka le izy, fa mahafinaritra. SVT, SVT no tena hoe sarotsarotra, fa sisak'izay tsy dia manino. Faly tsara, matematika tonga dia anatra fa amin'ity vacances ty ana vacances aloha.